Tsangambaton'ny fahasoavana. Izay no dinika ny fanaovantsika tamin'ity ianandro ity. Ndio fitintsika androany ahy izany dinika izany manasanao ahatra hatramin'ny farany. Miaraba antsika rehetrarehetra indray amin'izao maraina vaovao izao. Mandeha ny fotoana misasaka sady ny volana oktobra. Ny rinady izao andeha tahaka izany keo ny fiarahantsika amin'Andriamanitra. Mitombo ny fifandraisantsika aminy. Mitombo ny ombanao, ny fiadanana ny anjaka aminao sy ny ankonanao. Hivavaka risika ankehitriny. Rainay tsara indrindra any an-danitro. Tsara ianao sady mpanao amin'ny tsara. Efa nasianao tamin'ny fiainanay tsirairay avy ny fahatsarana rehetra, ny famindram-po, ny fahasoavana, ny fitantanana rehetra. Nasehonao zany satria tianay ianao, tsara aminay ianao. Ary aoka izany fahatsaranao zany Andriamanitra ampahery anay ka tonga anay fikitra aminao amin'ny fotoana rehetra. Matsapa nefa izahay fa mpanompo tsy mendrika ihany. Satria ny ratsy amasinao ny efa nataonay sy ny saintsainay mangataka famelan-keloka izay Andriamanitra. Ka raha andinika ny teninao izay, dia aoka mba azava aminay ny teninao ary ny fanena masina no ampianatra anay izany teny izany. Anaran'i Jesosy. Amen. Tsangambaton'ny fahasoavana. Raha nandinika ny herinandro tokoa isika tena tsapa. Fa fahasoavana, miampy fahasoavana no amonjen'Andriamanitra antsika. Dia ilay Andriamanitra mpanao fahagagana, ilay Andriamanitra manana tanana mahery, ilay Andriamanitra izay tokony atahorana firenena rehetra, ilay Andriamanitra izay tsy manadino antsika. Ny andina tao tadidiny dia amin'izao soatoko faefatra ka ny andininy fahatelo amby roapolo sy fahatelo efatra amby roapolo manao hoe: fa nataon'i Jehovah ireo maina ny falian'ny ranon'ny Jordana teo anoloanareo manam-pitanareo, dia tahaka nataon'i Jehovah ireo teo amin'ny ranomasina mena izay nataony maina teo alohantsika mandra-pitantsika. Mba ho fantatry ny firenena rehetra ambonin'ny tany fa mahery ny tanan'i Jehovah, ary mba ho atahorana ny Jehovah Andriamanitra ireo mandrakizay. Ry mpiara-midinika namana, dinio tsara ilay fanandramana zanaka Israely nandritra ny diany nakany Kanana. Hitantsika tsara ny fiomanana nataon'izy ireo any fiampitana an'ion'ny Jordana. Manamasina ny tenanareo, diovo ny tenanareo, fa rampitso ianao fagakana aminareo Jehovah. Hitantsika ihany koa ny tany amin'ilay tany nampanantenaina. Ry mpiara-midinika namana, aoka ny foko sy ny fonao, ny saiko sy ny sainao hianatra mandrakariva ka melombelona ny fitadidiana amin'ny alalan'ireo lesona izay nampianarin'ny tompony vaokany fahiny mba hitondrantsika tena tsara kosa amin'izao sisa izao. Ho antsika ihany koa manko izany toe-javatra izany. Ho antsika no nikendren'Andriamanitra ireo toe-javatra ireo ka tonga antsika olina ho talanjona mandrakariva ihany koa ny amin'ny fampianarany teniny. Zao anefa tandindomindoza lehibe ny Israely moderna ankehitriny isika izany. Tandindomindoza lehibe kokoa isika ankehitriny raha oharina amin'ireo vahoakan'Andriamanitra fahiny nahoana. Ny zavatra misy dia izao: mora manadino an'Andriamanitra, mora voatarika amin'ny fanompoan-tsampy izao taranaka izao. Sampy marobe ankehitriny no iankofan'ny olona, eny fa na dia atao hoe ireo mitonina tena ho vahoakan'Andriamanitra aza. Ry mpiara-midinika namana, na ny metaridalana manokana ho an'ny vahoakany fahiny Andriamanitra mba hitandremana izy ireo, mba tsy hanompo sampy. Aviantsika ilay mandeha ny sampy mantsy dia izay rehetra ataonao manana toerana voalohany mihoatra an'Andriamanitra. Tandremo tsara, mila mitandrina isika, tsy hoe akory ny saron-javatra voasokotra ihany lazaina fahasampy, fa izay rehetra iverinao manana toerana voalohany mihoatra no Andriamanitra dia sampy avokoa. Mety ny asanao ve?
mety ny fahita lavitra ve, mety ny lamody ve, mety ny toejavatra maro samihafa eo amin'ny fiainantsika raha tsy mitandrona de mety hitarika antsika amin'ny fompotsy izany. Sy ny zavatra misy mantsy de mampatahotra fa raha miala ny fanomponan'Andriamanitra velona isika de mety tafalatsaka amin'izany fanompoan-tsampy izany ary mety tratra ny ozona isika. Fa raha toa kosa isika tia an'Andriamanitra amin'ny fontsika rehetra, amin'ny fanahintsika rehetra, amin'ny herintsika rehetra, dia androtsaka ny fitahinana mananamby ampo antsika Andriamanitra. Ka hitantsika ny fitahiana rehetra, hitantsika ny fahasoavana omen'Andriamanitra antsika. Tiako, raha mba hisy tsangam-baton'ny fahasoavan'Andriamanitra ny fiainantsika tsirairay avy. Fantatsika fa ny sabata dia tsangam-baton'ny fahasoavana, famoronana ataon'Andriamanitra. Ny fandraisana fanasan-tompo dia tsangam-baton'ny fahasoavana, famonjen'Andriamanitra asy ianao. Inona kosa no tsangam-baton'ny fahasoavana ho raisitsika androany no lesona lehibe izay nomeny antsika ireo. Andriamanitra anie hita ianao, hita antsika rehetra Andriamanitra. Ka isaintsaina ireo fomba rehetra ny tantan'Andriamanitra ny vahoakany tamin'ny lasa mba ahafahantsika misintona lesona koa, mba ahafahantsika mizotra amin'ny fiarahantsika amin'Andriamanitra ilay mitantana antsika. Tiako tsapanao fa mahery ny tanan'Andriamanitra, manan'Andriamanitra velona isika, Andriamanitra izay azo ifikirantsika. Aoka hivavaka mandrakariva ianao, ho hitambavaka ny ankohonanao, hitambavaka ny manodidina anao, hitambavaka ty firenena ty, mba samy fikitra ilay tana maherin'Andriamanitra. Hivavaka isika ankehitriny. Andriamanitra ray io, misaotranao indray izahay ny amin'ny fahasoavanao, misaotranao izahay ny amin'ny teninao izay niarahana nandinika tamin'ity herinandro ity, ka nampafantaranao anay ny fahagagan'ny fahasoavana nataonao, ka nampafantaranao ny tantara tany aloha ny amin'ny fiampitandro vaoakanao tamin'ny on'ny Jordana, izay lesona ho anay koa satria izahay reto ihany koa dia hita ny on'ny Jordana ny fiainanay ankehitriny. Irenay Tompo, mba hosokafanao ihany koa ny lalana rehetra, ka andeha tany maina ampifaliana ny vahoakanao tsirairay avy. Dia mametraka ny adi-piainanay eo ampelantananao izahay, mametraka izay mahakasika anay rehetra eo ambany fitarianao izahay. Ny vavaka tononona sy agnatana noho ny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.